Futura Radio. Ny ekipan'ny Kanto Tafaray. Manolotra ho anao. Iza no diso? Iza no diso? Tantara nosoratan'i Ventsoniarilalana Rambolasoa Henri Lalaina. Ireto avy no hamelona ny tantara. Lay Clown, Ando Razafiniaina, Davidson Cédric ary Vonintsoa Ravakiniando. Nandrindra ara-teknika, Ramose Tatanta. Nandrafesina natontosa, Rima ny fanantenana. Iza no diso? Iza no diso? Aiza ihany ary raha vao mbola tsy nivoaka tao am-piangonana tao ihany e? Marina mafy tsy efa tapitra nivoaka daholo ny kristiana nefa izy tsy hita ny nalehany. Sao dia mba efa lasa kosa ary e? Ao rangahy aloha jereko ao am-piangonana ao sendra mbola nijanona ao anatiny ao a! Hay kosa io mivavaka eo amin'ny tabernakely io izy ko! Ary aloha andrasako eto. Tojo a! Tojo! Ah! Ravo marina! Hay ve ela fa avy nivavaka e! Eny letsy a! Fa inona izao mahavariana be an'lah eto ka? Ka tena variana mihitsy aho lesy mandinika an'lah ty ka! Tena mba marina e! Ndry fa maninona hono a? Hafa mihitsy ny fiainan'lah anie e! Tsy mba ohatran'ny amin'ny bandy rehetra. Ny alahady toy izao ialahy efa mivavaka nefa mbola mivavaka ao am-piangonana foana ialahy maraina manomboka talata ka hatramin'ny sabotsy. Manoatra lesy noho ireny relijiozy ireny le. Aiza kosa e! Ny zoma voalohany moa dia efa tsy tenenina intsony e! Ka avy any ange letsy le hoe mivavaka e! Rehefa tena mivavaka ialahy dia tsapan'lah hoe maivamaivana ny fiainana dia misy ady sarotra aza indraindray. Na izany aza lesy e! Ny an'lah ohatran'ny efa tafahoatra loatra ko. Aiza kosa e! Hitako. Tsy haiko hoe efa mba fantatr'elah ihany ve fa elah ange ity ka lazain'ny olona fa mopera latsaka fefany e! Ka na mopera latsaka fefany io na mopera latsaka dimy lesy tsy maninona a! Fiainako anie izany e! Tsy hitako izay idiran'ny olona amin'ny fiainako. Mahagaga mihitsy lesy ny olona amin'izao ka! Tia mitsaratsara sy miditra amin'ny fiainan'olona amin'ny tsy tokony hidirany. Maninona anefa raha izay mahasoa azy ny ataony fa tsy ny fiainan'ny hafa indray no dia hidikidirany e! Tsy azoko mihitsy ilay olona amin'izao. Efa tandra vadin-koditra amin'ny Malagasy mihitsy angamba lesy io ka. Hitako. Tsy haiko aloha ny vazaha raha mba manana toetra ratsy ohatr'izany na tsy manana e. Dia asa letsy ko iny indray izao no tsy fantatro ko. Fa andao aloha tsika andeha hody amin'izay e. Eny tokoa, andao ary e. Ahoana marina hoa ry Ravo a? Aa, hoe ahoana lty a? Misy zavatra anontaniako an'lah ty. Aa, lazao e, tsy maninona mihitsy izany. Elah marina mbola tsy manao sipa ihany hatramin'izao a! Fa anontaniana inona koa ary ny elah izany lty e? Eny e, mbola tsy manana aloha hatreto e, fa ahoana hono? Ka sao dia ho atandro fitery ronono eo lesy ka ilaozan'ny omby miahaka a! Efa bandy 16 taona anie lesy elah io nefa mbola tsy manao sipa ihany e! Dia maninona ka? Ka misy aza lesy ny olona 14 taona efa manao sipa ko! Taraiky eo anie elah e! Ka samy manana ny tiany lesy ny tsirairay a! Mety amin'ny hafa tsy voatery hety amiko daholo. Zany koa anie lesy no nahatonga antsika tsy dia mandroso loatra e! Aizako, olona vao 14 taona dia efa manao sipa sahady, avy eo manandrakandrana manao zavatra any dia avy eo behivoka. Nefa ny tena mbola tsy miasa. Avy eo lasa vesatra ho an'ny ray aman-dreny fotsiny e! Tena mbola tsy mety amiko le manao sipa letsy a! Marina aloha izany tenin'lah zany fa tsy voatery habevoka zanak'olona anie lah raha manao sipa e! Mila mitandrina fotsiny dia milamina io. Tsy misy mahay mandeha tahaka ny akoho letsy fa raha manisa hafa solafaka ihany a! Mbola tsy miditra amin'izany aho letsy a! Izay hahatafita amin'ny fianarana aloha izao no tena tanjoko. Hay! Fa hono marina hoa lty? Efa mba manao ahoana tadalisany io? Salama tsara lesy izy ao a! Fa le fomba ratsiny iny lesy no tena mbola tsy afaka aminy foana hatramin'izao. Aody, fa fomba ratsy inona lty zany a? Izy le mampindram-bola olona ty letsy e, dia avy eo manisy zanany. Aiza ve rangaha ze olona ampindraminy vola dia tsy maintsy asiany zanany kely daholo. Hay ve le mpanjana-bola e? Tsy hitako ze fomba ratsy amin'izany anie lty e. Ratsy lesy zany a! Matoa anie ny olona mindram-bola amin'lah dia tsy manana izy zay e! Sady amin'io ny zana-bolany 50% be zao, tokony hoe mba mampindrana fotsiny izy dia vita fa tsy mbola mitaky zana-bola be ho tokony haverina efa ohatrinona. Le olona koa nge lesy misy indraindray mandreraka be, ampindraminy lah vola izy a, nefa tsy averiny kory ny volan'lah. Mody mifanina foana rehefa mba mifanena amin'ny lahy iny izy. Ka tsy ny olona rehetra ange lty zany fa ny sasany fotsiny e! Ny olona iray ve lesy no manao ny nataony dia ny sasany mizaka ny tsy eran'ny aina kosa a! Ka misy lesy ny olona sasany manao fika masiso mihitsy a! Sady mampime. Fa fidifidiana koa anie ny olona ampindramina vola fa tsy hoe izay mindrana rehetra akory dia omena daholo e! Zay tokoa aloha e! Bravo a! Ahoana tompoko? Io napetrako ambony latabatra io ny goûter an'lah e! Ataovy tsara hidy ny trano rehefa mandeha lah avy eo. Misaotra ry dada a! Fa nga dada efa andeha hiasa sahady ka? Ie, efa andeha hiasa mihitsy aho io ka! Za ary efa tarako. Andraso vetivety aloha ry dada a! Ao moa mba asio sonia vetivety marina aloha ity bulletin ity vao mandeha nareo e! Oadray! Hay ve lisany efa nizara bulletin e? Ieko. Dia maninona an'izao ialahy vao manome an'izany e? Tsy naseho omaly ve rangaha? Hum! Sao dia mba farany indray ialahy dia mody izao efa maika be izao vao mody aseho ahy an! Aiza kosa ry dada a! Efa haiko anie ny fikan'laisan'ny tanora amin'izao fotoana e! Ka le izy kosa ange ry dada omaly hariva vao nozaraina dia tsy maintsy ateriny izao maraina izao izy ny titulaire anay e! Hay! Dada koa anefa alina be vao tonga tamaly dia tsy sahy nanelingelina intsony aho ko! Hum! Ka ho etaty ary fa maika aho e! Aa! Endraso vetivety ary aloha e! Haingana letsy fa inona ary ity midaromaromo ity a! Efa aty le izy ry dada a! Ty amizay. Ao e jereko. Iny. Ary elah ty kay mahay fa mody mitapy a! Faharoa hampianatra 40, tohizo lesy fa tsara. Misaotra betsaka ry dada a! Fa zao marina aloha e! Ahoana ndray letsy fa tara a! Mba hividiano ordinateur amizay aho fa tena ilaiko be amin'ny fianarako amizay nge le izy. Io ndray elah a! Aa tena mbola hita eo lesy ny amin'izany a! Sady vao classe première ve lty elah dia mila an'izany sahady a! Tsy mba hoe efa terminale hay. Aha, hita mihitsy koa nareo hoe efa T5 nijanona nianatra. Zay anie ry dada ka efa manao informatique e! Ary elah zany anie lty ry Ravo ka ohatran'ny tena manambany olona sola loha mihitsy e! Hita fa marina izany ko. Marina fa T5 nijanona tamin'ny fianarana, nefa kosa tsy ambany noho lisan'izany raha resaka coco a! Aleo rangah za no any a! Fa hividy an'le ordi aloha nareo sa ahoana e? Aa, ito eo lesy zany a! Zay aloha fa lasa e! Eny ray aroko. Hidio tsara io trano io. Ok! Tena tsara kosa lesy ity ordi an'lah ty ry raviko. Aiza kosa e? Hitako. Ohatrinona hono ity fividianan'i dadalisany an'ity? Izy aloha tena tsara e! Fa tsy dadan'i Asa lesy no nividy an'ito fa za. Sady izy aloha tena lafolafo ihany a! Eny e! Elah no nividy azy fa volan'i dadalisany no nividanana azy. Volako lesy no nividianana an'ity a! Volan'lah ahoana koa l'ty a? Ieko. Fa taiza zany lah nahita vola nividanana an'ity ka? Ny goûter nomen'i dada ahy isan'andro lesy a! Hay ve? Raha i dada mantsy no nantenaina hividy an'ity dia mibozaka isaina. Ohatran'ny hoe miandry nifina koa aniry e! Zany ve l'ty? Olé ty ry Ravo a! Ahoana tompoko? Fa vola taizan'ny ray moa zany no tena nividanan'ny lahy an'io ordinateur io? Dia inona koa zany no tokony hampiakatra anareo be amin'izany ka? Efa hoe ireny goûter nomenareo ahy ireny no nangoniko mba hividianako an'ity. Za ry Ravo aza mba hivarotan'ny lasaka be loha a! Ka marina izany e! Tsory amiko fotsiny ny marina hoe nangalarin'ny lahy ny volako tao. Mianiany ve dada izany sa ahoana e? Tsy mianiany amin'lah zany aho e! Nisy vola 500 tao amin'ny armoire-ko tao. Za anefa nijery an'ilay izy tao, efa tsy tao intsony ilay izy. Aiza kosa e? Ato anefa tsy misy afa-tsy tsika rangaha a! Dikan'izany dia elah zany no nangalatra azy tao, nividanan'lah an'io fatina ordinateur an'lah io. Dada a! Aza mba mifanendrikendrika moa e! Za ve dia vitan'izany aminao? Tsy miraharaha an'izany aho e! Zao dia zao elah dia ateriko any amin'ny zaza maditra. Sao dia mba toeran-kafa kosa no nasianao azy ry dadafara? Mangina koa elah e! Sao dia verin'ny lisany fa efa voan'ireo toro-daza elah ka tsy hay tadidy ny zavatra nataoko ka! Jereo ihany aloha ny manodidina fa sao dia any e! Ay! Ay! Marary anie izany ry dada e! Mbola mafy noho izany ara ny zavatra miandry an'lah any amin'ny zaza maditra e! Dia vitan'i dada tokoa mantsy ny nandefa aty amin'ny zaza maditra a! Amin'io tsy mba misy fampitandremana fa tonga dia aty avy hatrany. Hay ve mba misy ray aman-dreny mahafoy zanaka ihany eto an-tany e? Mba fo inona loatra re no anatin'ny fon'i dada iny no tsy mba namindra fo tamiko akory e? Nefa izany vola izany dia tsy mba nangalatra azy akory aho. Sao dia mba tsy nisy an'izany vola izany akory ary tao e? Iza no mahalala raha hoe fomba nataon'i Dada fotsiny ireny mba hialako tao aminy fa tsy tia hamelona intsony izy? Ah, mafy izao e. Tompo ô, aiza ianao mba hanavotra ahy? Endrikendrika toy ny nahazo an'i Josefa izao mihatra amiko izao. Afaho aho Tompo ô, raha sitrakao. Amen. Misy mandondona ao am-baravaranao izany a. Aleo aloha jerena izao ka. Manao ahoana mama P? Ah, le Tojo marina. Salama tsara fa misaotra lesy a. Ary ialahy manahoana ka? Salama tsara tsika ka. Ay. Ie. Ka mandroso ary ianao e. Ie, handroso tokoa moa izany ko. Ie, mipetrapetraha re ry Tojo a. Ie, misaotra mama be a. Ka inona izay vaovao elaela izay ry mama be a? Ka tsy misy ambara re ry Tojo a. Ianao izao no manam-baovao ko. Sa ahoana? Ie, tsy diso mihitsy mama be ka. Misy vaovao aty aminà aty. Saingy vaovao mampalahelo. Aa! Eny hoa. Fa iza no maty ry Tojo a? Aa ka aza taitaitra aloha mama be. Ka ianao ohatran'ny tsy azoko mihitsy. Tsy hisy maty fa ravo anie misy olana kely e. Ravo? Eny hoa. Fa maninona izy ry le Tojo ka? Ary tena mbola tsy maharaka ninininona mihitsy anie mama be zany e. Ô ry Tojo a! Fa hilaza ve ianao sa tsy hilaza e? Hilaza aho ka. Ka haingana ary. Tsy zany hoa ry mama be fa. Fa inona e? Henoy aloha za e! Ka ianao ohatran'ny mihanahana be zany. Herinandro aho zay dia nalefan'i dada farany amin'ny fitaizana zaza maditra any Ravo. Maninona hoe ry Tojo? Fa lasa any amin'ny zaza maditra ahoana ka? Izany hoa mantsy a mama be e! Nisy vola 500 izany hono tao an-tranon-dry zareo, dia lazain'i dada farany fa i Ravo no naka an'izay vola izay. Maninona? Ka izany hoa ko, dia nalefan'i dada farany amin'ny zaza maditra any izy. Aloha izany marina ka! Andraso aloha ity trano ity ry Tojo fa andeha ho any amin'i Jaona mihitsy aho fa misy resaka tsy milamina ka! Eny ary e! Fa ahoana moa izany vaovao izany ry Jaona? Oadray! Mama marina! Ianao ity ve olona tena tsy misaina mihitsy e? Fa inona no dia mampivazavaza be anareo avy any ity e? Dia vaovao inona koa izany fa tena tsy azoko mihitsy? Fa izany hoe tojo nalefanao any amin'ny zaza maditra izany ka! Hay ve? Fa angaha dia tena efa zava-doza mihitsy izany e? Oh ry mama a! Inona e? Vola 500 be izao kosa anie no nangalarin'ilay mpivavaka masirasira iny tato an-trano tato e! Inona? Tsy rariny ve raha nalefako any amin'ny zaza maditra izy aloha haka saina kely? Mody hoe mivavaka mivavaka nefa saka manafika io. Mpamosavy malemy ka ny ato an-trano any no nipetahana. Oh ry Jaona a! Fa tena azonao antoka tokoa ve fa izy no naka vola anao e? Sao kosa mba toeran-kafa no nasianao anazy e? Zay indray le feo aa! Tena mankaleo ahy mihitsy nareo reto ka! Nareo ve zany dia tsy mino izay lazaiko mihitsy e? Aa ka ohatran'ny tsy mampino ihany izany zavatra lazainao izany ka! Ka jereo e! Jereo amin'ny fo tsy miangatra. Ato anie ry mama tsy misy olona afa-tsy za sy Ravo irery e! Dia ho aiza fotsiny eo ary izany ny volako ka! Sa lasa matotoa? Ka na zany aza e! Tokony mba sazy hafa no nomenao azy fa tsy toa dia any mihitsy ve rangahy na alefa? Ka mila saziana mafy ny zaza ry mama fa maditra a! Zao le fianarana mijanonako. Tsisy irarahiko an'izany e! Any izy aloha mba maka saina tsara. Enao ihany anie nitaiza azy tato e! Sady tsy mahavita an'izany hoa Raravo. Zaza hendry be iny ve dia hanao an'izany? Mama! Mama! Inona e? Za tena mbola maika hiasa fa lazao izay tena tianao hatongavana ka. Tsotra fotsiny e! Avohay ihany Ravo fa tsy tiako hijanona any izany ny zafikeliko. Ay! Aty tsika mahita izay atao anazy. Eny e! Noho ny fitalahoanao sy ny fivatravatranao ohatran'ireny varatra ireny dia avoakako ary izy e! Ka avohay fotsiny izy dia izay e! Saingy za kosa tsy mila an'iny mipetraka ato amiko kosa aloha an! Aa, hita eo za fa avohay aloha izy ka! Aleo rahampitso any ho any e! Mbola andeha hiasa koa mantsy aho. Rahampitso sabotsy dia mba manana fotoana hankanesana any koa aho mantsy amin'izay. He misaotra re ry Jaona zanako a! Humm, ary lasa amin'izay aho andeha hiasa fa ianao koa tena manadala ka! Iza no diso? Iza no diso? Tantara nosoratan'i Ventsoniarilalana Rambolasoa Henri Lalaina. Ireto avy no nanome aina ny tantara, Laiklona, Ando Razafiniaina, Davidson Cédric ary Vonintsoa Ravakiniando. Nandrindra ara-teknika, Ramose Tatanta. Nandrafesina natontosa, Rima ny fanantenana. Iza no diso? Iza no diso?